Salamo faharoa amby telopolo. Ny amin'ny famelan-keloka. Sambatra ny olona izay voavela ny helony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy isain'i Jehovah heloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Raha nangina aho, dia nialany ny taolako rehetra noho ny fitarainako mandrakariva, fa efa navesatra tamiko andro aman'alina ny tananao. Niova ny fahatanjahako toy ny azon'ny fahamainana amin'ny lohataona. Ny fahotako nambarako taminao, ary ny heloko tsy mba nafeniko. Hoy izaho, Hiaiky ny fahadisoako amin'i Jehovah aho, ary ianao dia namela ny heloko ny fahotako. Izany no aoka hivavahan'ny tsara fanahy rehetra aminao amin'izay andro ahitana anao. Eny tokoa, na dia tondraka aza ny ranobe, tsy hahatratra azy izany. Ianao no fiereko, miaro ahy tsy ho azon'ny fahoriana ianao. Fihobiam-pamonjena no ahodidinao ahy. Hanome saina anao sy hampianatra anao izay lalan-kalehanao aho. Hitsinjo anao ny masoko ka hanolo-tsaina anao aho. Aza manahaka ny soavaly na ny ampondra tsy manan-tsaina. Vy sy lamboridy no haingo ihazonana azy, fa tsy mety manakaiky anao izy. Be ny fanaintainan'ny ratsy fanahy, fa izay matoky an'i Jehovah kosa dia hodidinin'ny famindram-po. Mifalia amin'i Jehovah ary miravoravoa, ianareo olo-marina. Ary mihobia, ianareo mahitsy fo rehetra.